Tanterahina ny voalohan'ny volana ka hatramin'ny fa 13 aogositra ho avy izao ny etsika festival Somaro izay andian'ny fahafolo tanterahina any Nosy Be. Hiavaka tanteraka ny fankalazana amin'ity taona ity satria dia ho betsaka ireo mpanakanto izay hanamarika ity etsika ity na ny avy ato anatiny na ny avy any ivelany. Isy ihany koa ny lalao tombola goavana karakarain'ny Telma ao anatin'ny fankalazana ny festival Somaro. Tatobavao Jimmy Maradani Ella si Norbert Akotomalala. Hiavaka ny fankalazana ny festival Somaro andian'ny fahafolo amin'ity taona 2020 ity satria hifanindran-dalana amin'ny fankalazana ny 40 taona nitarika ho an'ny fankalazana. Ary raha herinandro ny fanamariana ny Somaro tao anatin'ny andian'ny sivy dia roa herinandro be izao no hanamariana ity andian'ny fahafolo ity izay hanomboka ny voalohatra amin'ny 13 ny volana aogositra 2020 ho avy izao. Mpanakanto miisa hatrany amin'ny 15 no andray anjara ary isy ihany koa mpanakanto iraisam-pirenena anafana ny hetsika. Tena mitsikatsiana tao fa ny festival izay fataontsika isan-taona festival Somaro zay dia ataontsika mamondrokondroko be izy amin'ny taona ity satria 10e édition festival Somaro ary koa 21 anniversaire groupe. Sy tantarakely zegny natonga ny festival. Festival Somaro zegny tsisy ravina tsisy groupe A. Baka tamin'ny anniversaire zegny fankalazana anniversaire groupe A. Voalohany zany amin'ny concert zegny tamin'ny 2003 tamin'ny Nosy Be tamin'ny agnarany manokana zegny. Dia isan-taona zay zegny fety anniversaire. Zany hoe zegny rehefa nahampy fotoana fetin'ny anniversaire ilay naventy zegny ny événement anatin'ny anniversaire dia efa nazaka festival ny vahoaka Nosy Be ihany nanamboka agnarana izy io satria Nosy Be moa iantsika manana festival roa maventy misy ny Tonia dia misy ny Somaro. Fa ao anatin'ny fankalazana ny hetsika Somaro andian'ny fahafolo dia isy ihany koa ny tombola goavana izay tanterahan'ny Telma izay manoana ity hetsika ity. Manomboka ny alatsinainy voalohan'ny volana mai izao ny tombola Somaro izay mety hahazoana fiara vaovao be fivahinianana Nosy Be manatrika ny festival Somaro ary loka maro samihafa. Tombola ny tombola Somaro sy ho karakaraina ty taona ity. Ny tombola Somaro dia tsy voalohany tamin'ity taona ity natao fa efa nisy foana ny tombola natao teny amin'ny teny Nosy Be fa ty taona ity a nahizaina ary navozona ary rana miasa amin'ny Telma izany a dia ny hitantsika taminata ny tombola Somaro izay mety a azona kakatabetetsekanto ao ateo a azona moto sy fetete ihany koa misy loka maro isan-karazany tsotsotra ny fandraisana zara ty lalao ity satria alimoraha fotsiny a dia afaka mandray anjara amin'ny lalao tombola Somaro. Ny fomba fandraisana anjara dia ny fandefasana SMS zany hoe mandefa SMS ianao amin'ny laharana 038 88 811 11 moratatsika kely numéro a ny zavatra rehefa amin'ny numéro io a dia ny nime Somaro a dia espasy a dia alarana feny tsotra be a Somaro a espasy a dia alarana feny izay na rehefa ny amin'ny laharana 038 88 811 11. Hetsika isan'ny manampy amin'ny fivelaran'ny tontolon'ny fizahantany ny hetsika Somaro ary Nosy Be anatanterahana azy ihany koa dia isan'ny ville touristique.